tsy maintsy misy fandrendrehana, tsy maintsy misy fikorohana amin'isam-piangonana satria misy olona ratsy fanahy eo amintsika zay tsy tia fahamarinana sady tsy manome voninahitra n'Andriamanitra. Tonga amin'ny fotoana ny fikorohana isika, io fotoana zay ikorohana zay rehetra azo korohina, tsy hanalatsiny zay mahalala ny fahamarinana ny tompo raha tsy mampatony didiny amin'ny teny atao sy amin'ny asany izy ireo.